tay 'yano aido fo aodanoananianannnyikaay mety anitikiikasikadennyanana ty iresaka mikasika ny atao hoeana iskadanyamak teny aarantsikaatoamnatoko faetra nde ny fa telo amby ropolo sy ny faefatra amroapolo aminaran'ijesosy vavyny andro sady tonga ankehitriny raha ny tena mpivavaka ivavaka amin'ny ray am'ny fanay sy ny fahamarinana fa ny ray koa mitadiny mpivavaka o aminya ho tahak izany andriamanitra de fanay ary zay mivavaka aminy tsy maintsy mivavaka am'ny fanay sy ny fahamarinana rantya eninamroinaranesoytya ny noamon ny faemeni fa tsy fantatsika izay vavaka tokony ho ataotsika fa ny fana no mifona amin'ny fitarainana tsy azo tononina ny fanontanina izay mipetraka sy izay mety manahirana saitsika indraindray noh ny am'n zavatra zay toriny olona de mikasika any hoe ahoana marina ny tena fandeha n'ity resaka anarany itya iza no anarana izy jesos jesosy e soa yaho soa mety ve ny fomba fihetsoanaazy ahoana ny fomba fandehnzavatrazay nyresan jesosy tao am'le bokiny jana tokofahefatra teo de zao hoe hoavy ny andro ozy izy arehefa tonga an-kehitriny a ny fomba fifandraisan'ny olona amin'andriamanitra fa iny zany ny fomba fifandraisan'ny olona tamin'andriamanitra de zavatra eo amin'ny aranofo ozy izy le vehivavy ny resaka ao amin'nyo janna tokofahefatra io hoe Uh, nareo mivavaka ane ziona any tendro- any jerosalema zahay mivavaka eto amin'tytendrom-boatry ty a eto a sinay dia ozy uh, izy jesosy hoe ho avy ny andro ah rehefa tonga ankehitriny zany hoe am'izao fotoana zao a ny fomba fivavahana amin'andriamanitra atao natiny tontolo ny fanjakany lanitra ny fomba fivavahana amin'andriamanitra de tsy resaka zavatra ivelany taky zany tsy resaka tendrom-bohatra tsy resaka toerana tsy resaka fitafy tsy resaka fombafoma maro isan-karazany ohatr' zao nyfandehan'io a ary anisan' zany hany koa tsy resaka zavatra ivelany mbola resaka zavatra ivelany teneni nyity vavy itya hoe zao ny fomba fiteny azy a zany resaka hoe jesos jesosy tsika malagasy monina metraka zavatra sami hafa be debe ohatran zany mbola misy ary miantsy hoe yezo Uh, sisisa rehetrarehetra fa nennny vazah zao nyny frantsay zao so, tonga de jesuis fotsiny uh, neny anglisy tonga de jisus fotsiny neny espagnol tonga de yesosy fotsiny uh, de ye, neny jiosy a yesoa tamin'ny androny jesosy moa enesoa iny zay ny tena fiatsonany jesosy teto ambonin'ny tany a uh, le hoe yaosoa na yehosoa dia fomba uh, fiteny jiosy a talo fahiny ai'y androndro mosesy namanrehetrarehetra fa ny jiosy tamin'ny androny jesosya zay mitenya arahameny anina dia nyantso azy eho yesoa dia rahatsorona zany nyfandehanjavatra de zao ny tena izy aloha zany de nyteny jiosy any zay nientsona azy yesoa na yasoa fa rehefa tonga ty amiyfanekena vaovaotsika dia tsy zay tenynyti vava itya no zava-dehibe eoanatrehan'andriamanitra rehefaivavakitsika de zao no mila fantatra ao tsy ity fomba fitenytsika ity no tonga ny amin'andriamanitra zany hoe raha tsorina tsy teny gasy ny tongany etsofin'andriamanitra dedede misy any ko firenena hafa de aalasa isy zavatra be deibe zany ao am'ytontolo lanitra misy karazapitenenanametykarazapienenaiohatra de samyantsony azy daholo syy fomba fihetsonny azya deeo amn'izay ny olona mitady zay ampiavaka azy hoe zao ny tena izy ay zao ny tena izy a fa ny fomba fiteny zay tonga any ami'ny tontolo n'andriamanitra de fomba fiteny ara-panahy zay aloha voalohany indrindra zay le vakitsika teo atao ami'y bokyn'ny romania toko favalo ozy izy ny tenin'andriamanitra tsy haitsika akory ozy izy zay zavatra tokony ho angatatsika tsy fatatsiaka akory zay vavaka tokony ho ataotsika fa ny fanay no mifona ao atsika amn'y fitarainana tsy azo tononina inona ny dika zany paster to voavavaka eto fa rehefa tongany an-danitra tsy iny feoako iny ny tongany an-danitra ohatra zany zao am' resaka jesosy eo misotra anao anony am''ty andro izay omena ho ay ity de tsy zay jesosy eo misotra anao anony am'ty andro izay homena ho ahy ity ny tongany a fa misy fandikian'ny fanay tongany ivadika am'y fomba fiteni ny fanahy io fomba fitenin'ny fanahy io a de ozy izy ny tenin'andriamanitra vakintsika teo hoe zavatra tsy azotononinaakory io tsy mety teneni ny fomba fiteniny vavan'olombelona io fa ioa ao am' fanay a ao amn'y tontolo 'ny fanay a dia langazo ny fanay no tonga any amin'andriamanitra zany hoe na miteny gasya na miteny anglisya na miteny espagnol na miteny hebreo a na miteny grika aho de mitovy foana zavatra tonga any amin'andriamanitra fomba fiteny mpanay ka tsy zay tenenykoetnoinnzany ko za mbola adevitra be debe ao anatin'y resaka tontolonafamona hoe rehefa ivavaka ave tokony itenymafy sa tokonyangin rehefavavakaave tokony ikipy sa tokony isokatra maso zavatra ranofo daholy zany zavatra hoan'n'olombelona daholo zany zay mapety anao atao raha no mangina ny mampatonganao concentre mampatonganao fantoka tsaro am'y tontolon'andriamanitra tsisy olany zany nytov foany io fa nampin'izay de zao rehefa nivavakytsika dea tsy nivavantsika no jeren'andriamanitra tsy nyvava no jeren'andriamanitra fa ny fo ny ao anaty zaho ny fanambaran'ny tenin'andriamanitra hoe za jehovah dia mpandinika ny fosompamantatra ny vo ity no jereny raha mitenyzavatra be debe tyavavako itya ohatra zao am'bokynny matiotiko fa enina de ozy izy nyteniny jesosy hoe araza manao teny maro toy ny jentilisa ozy izy fa eritreretiny fa arakaraky ny abetsaky ny teny izay teneniny no iainona azy de ina moa no dikan'zany jentilisa rehefa mivavaka dia manao sasy teny be de be ry andriamanitra tomponay zay any an-danitra andriamanitra mentiko ny voninahitra sy ny azy andriamanitra mitoetra n fitoerana avy indrindra sy sisa rehetrarehetra be sasy teny be de ozy izy jesosy hoe eritreretiny olona faarakarak' zy abetsaka zany zavatra teneny zany no hinona azy tsy zany io fa ahoana nyfandeny andriamanitra mandenika ny fo ka raha ny vavanao be deabe fa ny fonao pokaty de tsisy nininona tonga any amin'andriamanitra de tahaka zany ihany koa tsy zay teneny ty vavako ty na miantso jesosy a na miantso jesos a na miantso e soa na miantso aosoa ze mazatra a no teneniko amity vavako ty raha ohatra ka hotsongoloaatsika tsy kelikely zany zavatra rehetrarehetra zany dia anombokosika tsy maintsy lasa tafiditra ao anatina tontolona hianatra teny hebreo ny farany satria horeritrreritsika fa zay teny hebreo zay ndray ny tena original nefa lehebreu ary tsy originalakory satria tsy zany ny fiteniny lanitra mbola fiteninyolombelona daholy zany mbola fomba fiatsoan' olombelona daholy zany rehetrarehetra zany ka za mampaheryantsika hoe aza amijanona mzavatra ivelany tako zany ny olona manana fampianarana be debe misy ndray milaza hoe jesosy maty alarbi tsy zavatra ivelany daholy zany ny zavatra lehibe de ti foti miresaka mifandray amin'andriamanitra de zay ny ambaran'ny tenin'andriamanitra milaza ihany koa ao m'y bokyny efesianna toko fahaninao izy a andinn'ny fahavalo ambyy folo izy milaza hoe am'izany ozy izy de mivavah am'y fanahy am'y fivavahana rehetra ao am'yfanay no mivavaka ao am'ny tontolo ny fanahy no mivavaka fa tsy zavatra ivelany tak'zay zay no fandarana manokantsika ami'ytiandro n'o ty a fandarana foya amaliana ny fantanytsika mametraka nyveloma mandra-pioana amintsika rehetra amanaraka toy izao ndray samy tahin'ny tompo daholy